Ataoko hoe tsy milamina ny tontolo, de aleoko mifindra tontolo hafa any ambany tany. Inoako fa mety milamina any. Raha ny eto an-tany mbola tsy kobona, afaka 100 taona any vao hilamina. Samy maka ho azy daholo ny olombelona, ao no mifamono, ao no mifamelona. Tsy koa fa aleo andeha any, tsisy blème. De ny lalako any ambany tany tsisy mahasakana. Fotom-pisainana hafa, tontolo hafa, nefa milomano ao anaty fahamarinana. Ao anaty tabataba no angalako fahanginana. Na misy alahelo ary de misy taratra hafaliana. Misy tsara ao anaty ratsy, satria samy tsara na ny ratsy na ny tsara. De tadidio hatrany fa misy tontondro manambana ao arinany tsirairay. Mety tsy tazany latsony satria ny fiainana rotoroto lava. Donaka ny setroka avy any atsinanana amin'ny masoandro, de mety hivoaka avy any atsimo tapoka. Am'izao aloha mbola nofany ariana ny tena iainana. Tsy koboko elara mba efa tena ny sedra fiainana. Mangidy be ny tsirony, tsy azo anaovana kinanga. Vao midororo elahy de taraiky. Ny kôziny na mivoana nefa tsy mijanona amin'ny raiky. Eto amin'ny maiky, eto ambody maiky mandrakizay. Rap gasy tsisy fiafarany nenay, yeah. Na ny hariva mieritreritra foana hoe oviana fomba iova le toe-tsaina, le fomba fijery ngamba na tonga an'io, sa hoe le fanatontoloana mihitsy no nampiovanao. Tsy milamina ny tontolo fa samy maka ho azy. Misy teo ho tompony nefa samy mpiara-miaina. Aiza ho aiza ny misy anao ry fahendrena? Tairo ampanjakao ao anatinay le fahalemena. Ampahafantaro anazy le hoe fandalovana neto mba halalany ty amin'izay izy no andiny tena. Fampahafantarana fotsiny ty fa sao de gaga. Fiainanay mitohy eny io, tsy mety ho foany zany. Tsy milamina ny tany, tsy milamina ny tontolo, fa tsika samy tsika ndray ny lasa mifamono loha. Le fomba fiainantsika mihitsy ho any milovaina. Am'izao tô lasa very le firaisakina. Tsy aleo ve mba tsonjovina le fiainana any aoriana? Am'izao tô potika sy rava le firahalahiany. Fiainantsika am'izao tô lasa mandeha ho azy, tsy mieritreritra tsony fa samy maka ho azy. Tsy milamina ny tontolo, tsy milamina tsony. Efa zatra miaina am'le fahorian'ireo ory. Angamba tsy kobonao, mety tsy ho fantatrao zay le niaina de nizotra tamin'ny fahamarinana. Mireprésente 104 hatrany. Raha jinomisa fotsiny de aza manontany. Razkan sur lesy Razkan arak'izany.